Roandro na telo andro aorianany fa enina amby roapolo ny volana aprilo avy izao, fotoana izay farana ny fankan-kevitra ho an'ny fanatsarana ny jolomakamba eto amintsika no hivoaka amin'ny fomba ofisialy ny andro isokafan'ny jolomakamba. Raha ny fanabarana nataon'ny prefeny Mahajanga, misy ho izy ny lalàna vaovao hoentina manatsara ity tontolon'ny jolo ity. Manoloana ny toromarika izany avy amin'ny fanjakana foibe izay misahana ny fitantanana ny resaka jono sy ny fiompiana dia misy an'izao fanambarana mba ho fampahafantarana atsika vahoaka indrindra ato anatin'ny faritra boeny prefekturan'ny Mahajanga izao manaraka izao. Araka ny didim-panjakana izay noraisiny tamin'ny farany volana martsa iny ho fandaminana izay resaka jono makamba izay dia ao anatiny ny fampiarana an'izay didim-panjakana izay isika izao, ary izay no ifampizarana amintsika vahoaka itsika misehatra amin'izany lafiny jono makamba izany a, fa misy ny atao hoe fanomezana angana fangalana ny sosikevitra avy ety ifotiny samin'ireo orinasa lehibe na atao hoe appel à proposition entina anatsarana ho fampiarana an'izay didim-panjakana izay. Hoy izany a dia fifarana amin'ny fa enina amby roapolo ny volana aprily hifakana ny hevitra na sosikevitra ho fampiarana an'ilay didim-panjakana izay ho fanatsarana hatrany anty fiariana jono makamba ity. Izay no anaovana antsoavy ho antsika rehetra misehatra na atao moa izany hoe na ny marin na ny orinasa na mpiasa antanety amin'izay lafiny fanjonoana izay mba anaraka fandaminana iandrasantsika anio daty io, ary ampirisihana antsika hanome ny hevitra amin'ny anatanterahana an'ilay didim-panjakana mba hahafahana misitraka miverina amin'izany fiariana jono makamba izany. Mbola ho an'ny fo be patry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono ihany, dia misy ihany koa ny fanambarany fa mbola tsy tonga eto amintsika akory ilay aretina azo avy amin'ny biby antsoina hoe fièvre de la vallée du rift. Dia ambara izany fa isika ato anatin'ny faritra boeny prefekturan'ny Mahajanga dia tsy anisan'ireo faritra ahitana n'ilay valana retina amin'ny biby, izany hoe indrindra indrindra ny omby sy ny osy sy ny baingy an'ilay aretina valana retina atao hoe fièvre du vallée du rift zay fiaza azy amin'ny lafiny ara-teknika. Tsy ao anatin'izay zany isika fa faritra hafa, ary efa navoaka ny fanjakana izay a no misy an'izay valana retina izany. Ireo faritra zany a ahitana n'io valana retina io a dia ny vatovato fidonany a, ny faritra diana a, faritra atsimo andrefana ary ny faritra atsinanana. Tsisy atahorana ny fihinanana sy ny fivarotana sy ny ny zavatra rehetra atao mikasika an'ireo omby sy ny ondry sy ny osy sy ny baingy ireo a, fa afaka tsara mivelona, afaka mamoaka ivelan'ny faritra, afaka manao an'ilay asa davanano. Tsy misy hoe tsena mihidy zany, tsy misy an'izany a ho an'ireo atao anatin'ny kommune enina amby efapolo a distrika enina atao anatin'ny faritra boeny, fa isika kosa tsy afaka mandray ny vokatra avy any amin'ireo faritra misy an'io a valana retina io. Nisy ny fivorinany arahany prefeny Mahajanga tamin'ireo tompona andraikitry ny fambolena, fiompiana ary ny jono eto boeny talohany nanaovana izao fampahafantarana izao, amaliana ny fitakina nataon'ireo tatsambo teto Mahajanga ny herinandro lasa teo.